Inona moa ny atao hoe autisme? Ny autisme dia teny vahiny, afaka zavaina amin'ny hevitra tsotsotra hoe fikorontana ny toetran'ny olona iray miteraka fivoretana anaty. Marihana fa tsy aretina ny autisme fa toetena. Tsy misy fanafody izy io fa ny fanabeazana an'ilay zaza no antoka ampivelatra azy sy ampaleotena azy.